Eu me envolvo na fruna coça, em dede ftomba vakali bino neto na namana ni fan ni irnando ni taranak. Wani FGKM ambuitateli umali aladi. Ama irnando ni taranak azenjina de etzke maru neto na namariana izani. Tao anaty fahombiazana tanteraka no nitotosaina ny fankalazana ny herinandro ny taranaka ho an'ny FJKM mambory tantely. Maro ireo hetsika nentina nanamarika izany fankalazana lehibe izany. Araka ny fantatra nandritra ny fotoam-bavaka lehibe izay nitotosaina teny an-toerana omaly alady. Herinandro ny taranaka moa dia efa nankalazaina mandritry ny 10 taona izao no nanaovana azy. Tamin'ny tindra nitoraka dia nisy ny tsenaka teny Antapenaka izay tsena kristianina izy io na fa kristianina rehetra miserasera ao anatin'ny varotra sy ny fifanakalozana satria tsy ny olona tsotra ihany no afaka manao izany fa isika kristianina koa. Izay no tena fiona vavolombelona tamin'ny ilay etsika. Milatsinay misy tandrata sy larobia moa dia nisy ny fotoam-bavaka isakaliva izay tony fanosy ataona. Ny androany alahady kosa dia ny fotoana lehibe izay tena hoe alahadin'ny taranaka fiantsoana tsirairay ireo taranaka izay efa nifandimbotao toy ny fitandry na ny olona sy ny rehetra sy ny taranaka izy ireo sy ireo taranaka avy aty aoriana koa izay mivavaka eto amin'ny fiangonana FJK Mambohitantely. Izany hetsika rehetra dia natao tamin'ny fomba fiderana sy fankalazana an'Andriamanitra. No marian'ny tompon'andraikitra fa ny hetsika rehetra nitanterahana dia entina nitarina ny foto-drafitrasa izay natao ho tsangambaton'ny fankalazana ny 50 taona ny FJK Mambohitantely avokoa. Fotodrafitrasa izay kasaina ho tokanana amin'ny taona 8 arivo. Tapitra ny vaovao zao alina izao melohan'ny isarahana dia ampahafantarina isika ny tokantrano any fa aorian'izao fampahalalam-baovao izao dia isy ny fandarana manokana no volavolain'ny fahitalavitra MDV izay iompana indrindra amin'ny resaka aretina pesta. Ho fantatrantsika ao anatin'izany ny atao hoe aretina pesta, inona ny azo atao isoroana izany ny fanafody vahintsika ao anatin'izany indrindra ary ny talia ny fampiroborobona ny fahasalamana eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Mandra-piona vetivety ary dia ao anatin'ny fandarana manokana ny fahitalavitra MDV tsika mion na ripijery ajaina.